Miarabantsika ilay tokantrano andray ny tenako atsika soatra anatin'ny fandarana bête 261 mialohan'ny hidirantsika amin'ny sopapaniazaka azy Jovaly moa tahaka ny mahazatra dia indro atolotra anao ny valiny loto antsika izay notanterana tamin'ny 7 ariva omaly atomboka amin'ny combi million 450 zany dia ny 13 19 22 ary kosa ny 35 ny valiny fisarihana atao amin'ny combi 45 35 hotsahivitsika kely indray ary dia tsinona izany fa ny 24 25 30 31 ary kosa ny 33 raha nahita izay taremaka dimy izay ianao dia nahazo ny totony fanindry kely anefa dia roa ihany nahita tao amin'ny 7 hetsy ariary ny sisa kosa dia tao amin'ny 28 000 ariary sy ny 4 000 ariary totona mendratsika amin'ny 8 ary izay tsy mitsahamy tombo an-trano moa dia ny 35 millions 69 660 ariary be izao ho hitantsika ny mitapaha fahatelo andray ary ny fisarihana sy ny valindalon'ny loto bety afa zao tsika dia anaraka ny PMU bet na ny azak'azy Jovaly 400 mètres à parcourir dans ce groupe Bacon Rock le numéro dimanche magnifique tombo lehibe indrindra eto amin'ny PMU bet toto mihoatra ny 2 milliards ariary be zao ny andrenao amin'ny quinte plus amin'ny alahady ho avy zao asa dino mandray anjary dimanche magnifique bet 261 mahazo sambatrery Bet 261 dia manolotra anao bango le fianakaviam-bendreo karatra kikisana eto amin'ny presto bet tsy fanao mividiny 2 arivo ariary dia ilalao tsotra be tsy fahoarany tapakilanao ary safidura karatra bango kikisy sy moramora ny gain sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary ny fitambaran'izany ny vola mety ho azonao tsapatsapao vitanao miaraka amin'ny bango fa mety azonao hatramin'ny 4 taposisa ariary be zao manatona reo toeram-panjara bet 261 dia tsy fano tapakilanao fa miandranao reo tapakila mahazo bet 261 mahazo sambatrery sambatrery sambatra izy mahazo sambatrery hitsangatsangana kely any Cannes-sur-Mer andray atsika naraka ny kosa Jovaly prix de Saint-Maxime moa izy io ary atsika amin'ny 5 ora sy fahefany eto an-toerana course plan PFI 900 metatra izy code à gauche ary 16 partants ho hitantsika ao anatin'ny réunion en course 4 moa zay azak'azy Jovaly zay indro ary mibase atolotra anao amin'ny ora pitso dia ny 8 oetiny ruissa ny 2 kosa dia Ekim belle chance sika dia ny 6 Théo Bachelot ny 9 Babo ary ny 14 Aurélien Lemaître ny outsiders-tsika indray dia ny 16 Michel 15 Santiago ary ny 12 Vincent Cheminot dia laissé atsika dia ny 11 Journiac ny 7 Orani ary ny 1 Mossé ny favori atsika kosa dia ny 4 Pierre Charles Boudot ny 2 Ekim ary ny 10 Kiochamp coup de cœur atsika reto dia 4 Pierre Charles Boudot ary ny quinte type ananketreketrika kely avy aty amin'ny bête kosa dia ny 4 5 10 2 ary ny 8 sambatra izy mahazo sambatrery ao anatin'izay sopapaniazaka azy Jovaly zay hatransika ho arahantsika kosa zao ny sopapany quinte 261 ho atolotra ao amin'ny rapitso sabotsy io ho tanterahanao à Jean de la Carène izy io prix Jean Le Maire arahantsika amin'ny 4 ora sy fahefany eto an-toerana course atelier mrefi 5 sy 7 metatra izy ny type de piste atsika de sable ary 7 ny mpandray anjara mipasika amin'izany dia ny 1 Criado ny 12 kosa dia Daouga Belle belle chance dia ny 11 Bae ary ny 6 Cédric Terry ny 7 kosa dia Denichel ny outsiders-tsika dia ny 5 Charlot ny 14 Cabo ary ny 10 Anquier ny délaissé atsika dia Mademoiselle Beuse ny 4 kosa dia Lacombe ary ny 9 Puissant favori atsika dia ny 6 Cédric Terry ny 7 Denichel ary ny 1 Criado coup de cœur atsika reto dia ny 1 Criado ary ny quinte type ananketreketrika kely dia ny 12 6 1 7 ary kosa ny 10 Bon vendredi à tous. Des petites nouvelles de Nziv qui est à Madagascar, à Tana. Si vous voulez le voir, faites-le. Il n'est plus en contrat en Thaïlande, il a un problème de genou, ça va mieux.
Donc on est en train de chercher, lui et moi, un club pour lui avant le rassemblement de mars et bonne chance à lui. Maintenant les matchs de ce soir, on a Brest-Lyon. Lyon qui sort d'une défaite bien embêtante parce que joue la première place au classement. Je pense que Lyon va pouvoir réagir, mais je parie plus facilement sur un match nul à la mi-temps. Brest pouvant tenir, l'a déjà prouvé à maintes reprises, et une victoire de Lyon. Donc Paris, match nul à la mi-temps, victoire de Lyon à la fin du match. Les Wolves reçoivent l'équipe de Bielsa, Leeds. Et Leeds est vraiment difficile à manœuvrer à l'extérieur. Le 31 janvier, gagnait 3-1 à Leicester, ce qui n'est pas rien. Donc une petite pièce sur Leeds à l'extérieur avec un coach qui est assez exceptionnel. À bientôt. Mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tafimpamfaharoa asika toko lasoko vavy dia ilay famantarana manga izany sina moa zany fa ny sport ibetina ilay fanatanjahantena ho itsika ny tokantrano any avy hatrany dia atolotra anao sombisomby match izay azontsika lalaovina ho amin'ny rapitso maro be ary tsy tamboisaina moa izy ireo fa sombisomby ihany no atolotra anao ireto azonao atao ihany koa nefa milalao mivantana any tokantrano any tsy dioariny www.bet261.mg ahitanao karazana sport maro be moa ao anatin'izay atomboko amin'ny sotomtona ifanandrina amin'ny Chelsea ary etsika dia makany Chelsea manarak'izay kosa dia Saint-Étienne ifandona amin'ny Stade Reims etsika dia makany Saint-Étienne rehefa nampifampitomboana ary ankoatrin'izy ireo dia manome 7,30 ampitombona ilay vola iray alary dia mahasika 73 000 ariary toka marina tsy misy diso izy roa ireo. L'autobet dia manolotra mantsika ny multitirage combien million 4/50 fa inona zany fisariana maromaro zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 10 amin'ny iray amin'ny telo amin'ny dimy ary amin'ny fito ora hariva ny fisariana ny Combi Canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro afa ihany ao bet 261 tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao l'autobet mihodina ny vitana bet 261 sambatra izy mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tapany fahatelo sady farany alitsika dia ilay kilalao mahaliana ny mahatoko tsena moa izay fa ilay l'autobet nitontona miadantsika amin'ity anio ity ary ao anatin'ny Combi Canal 5/35 ho avy eo kotonona aminao indray dia ny 35,69,660 ariary be izao eo ambany fanaraha-mason'ny police de jeu hatrany moa izay kilalao antsika izay ety amin'ny Fimaroli azonao atao ihany koa tonga mivantana manatrika ny fisariana isan'andro amin'ny 1:20 ora amin'ny 2 ora amin'ny 3 ora amin'ny 10 ora ary amin'ny 7 ora hariva dia tonga maro fa tsy misy mividy mpidirana ety amin'ny Casino Fimaroli Antaninarenina. Ny valan'ny fisariana tamin'ny 1:20 ora dia ny 39 1 42 ary ny 22 ny valan'ny fisariana tamin'ny 2 ora kosa dia ny 48 15 45 ary ny 44 ny valan'ny fisariana tamin'ny 3 ora dia ny 30 4 22 ary ny 14 ny valan'ny fisariana tamin'ny 10 ora hariva kosa dia ny 10 50 7 ary ny 43 ny valan'ny fisariana 5:35 kosa dia ny 10 32 27 14 ary ny 31 dia izay ary no azoko natolotra tamin'ity anio ity mankasitraka mankatelanao manaraka tsapaka amin'ny fandarana bet 261 mametraka ny veloma mandra-piaona indray ary ny tena koa dia mirary farany herinandro sambatra ho antsika ny tokantrano veloma tompoko. L'autobet dia manolotra mantsika ny multitirage combien million 4/50 fa inona zany fisariana maromaro zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 1:20 amin'ny iray amin'ny telo amin'ny dimy ary amin'ny fito ora hariva ny fisariana ny Combi Canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro afa ihany ao bet 261 tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao l'autobet mihodina ny vitana bet 261 sambatra ery